Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi am'le nettoie vaovao. Nettoie, nety vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi, Ecores, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente le JT. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15. Plein écran waterdrop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny Logité. La saveur ultime des fruits. Miarabanao tonga soeto amin'ny Bricodis Ambohibao. Bricodis manolotra anao le JT. Ty cake? Le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Mba safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ny tonga soa indray ato anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny logité ny Dreamin ireto ny lohatentsika. Nitarika fifamonana fatesana araka ambin'ny folo lahy tsy fifanarahana momba ny fitakiana dina tamina fokontany iray tany Taolagnaro. Andrasana ny amoan'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny daty hanatanterana ny baccalauréat ho an'ny taom-pianarana 2024. Milaza ny hanapaka ny lalana eny an-toerana ny pon'ny faravohatra raha mbola mitohy ny fahatapahan-drano izay efa niatra amam-bolana. Ny tombo avo telo eny ny fitoanan'ny fifamoivoizana Tenitosy androany vokatry ny fanamboaran-dalana na izany aza mbola hitorampitso ny fanamboarana amin'ny faritry ny tetezana Pasika. Any ivelany dia nandamoka ny fihaonana natao tany Stockholm, Suède izay niarahan'ny Korea Avaratra sy États-Unis. Sombiny amin'ireo vaovao entina amintsika androany ireny asianam-panazana ary tompoko klasy tompoko vavy anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ny zanam-pandaharana teny anglisy no arahantsika rehefa talata tahaka izao aloha misy ihany koa ny zanam-pandaharana hafa voahomana tahaka ny hoianaona ny insolite amin'ity talata fahavalo ny volana oktobra ity ndao hanaraka ireo vaovao no manana ho amin'izany. Nandrika ny raha tany amina fokontany iray any amin'ny commune ambanivohitra ao Emagnobo ao amin'ny district ny Taolagnaro any amin'ny faritra Anosy. Araka ambin'ny folo lahy no novonon'ny fokon'olona taoriny tsy faneken'izy ireo ny fifanarana natolotry ny fokon'olona araka ny fantatra ny kasa hitakidina tao amin'ilay fokontany ireo olona namony an'ireo noho ny adin'ny mpivadiny iseho izay niafara tamin'ny famatoran'ilay vadiny andravehivavy tonga tany an-toerana ny mpitandron'ny filaminana roa andro taorin'izay nitondra ny fianakavian'ireo namony ainy Rodaino Menjanahary sy Dolphe Rakotoneany no nanao ny fanatsiadiana. Tany amin'ny fokontany Anonobe, commune Emagnobo, 20 kilometatra andrefa ny Taolagnaro. Olona raiky amin'ny folo lahy no maty vokatry ny fitakiana dina nataon'ny fianakaviany vehivavy iray. Izay no fatoran'ny vadiny. Araka ny fanazavana adin'ny mpivady izay hitandreo fianakavian-dra vehivavy tsy nanaiky ny fampijalana tao azy ireo fianakaviany ka nitaky dina omby 30 tamin'ny fianakavian-dra lehilahy. Ny dao fokontany Anonobe reto farany nitaky ny dina tamin'ny fianakavian-dra lehilahy. Rehefa nandamy fanarana izy ireo dia nikasa androka ny omby tao an-tanàna. Nahita zany ny fokon'olona ka nroatra hiaro ny fananana tonga tamin'ny tsatokanto sy velo famaky izany. Tokony tamin'ny roa sasany folakandro ny alakamisy 3 oktobra lasa teo ny trangan'izany. Nidina tany teo ny sabotsy 5 oktobra ny OMC izay nandro mpitandro filaminana faritra Anosy
mba ametraka ny fandriampahalemana sy ny amerina ny filaminana raha ny fantatra nogazan'ireo fokon'olona tao amin'ny fokotany nohony be ny vata mangatsika nireo 1 lahy ireo ny mpitanao filaminana tonga tany toerana no namerina ny razana tamin'ny fianakaviany zay mihitsy ny élément gendarmerie zany miaraka ny solotenany fianakaviany olona maty reo nakany le razana tany satria le razana tsy omen'ny fokon'olona tao nohony be tsy nisy samborana ny tanana ponja tao reny ty tranga hafa amin'onona tany amin'ny fokotany nohony be ity mba hitanana filaminana raha ny baiko nomeny mpampanolo lalàna ao amin'ny faritra anosy atrana atao nefa nisy ny valifaty avy amin'ny fianakavian'ireo mpampiatra ny dina sy ny praidina otoizantsika amin'ny lafim-baovao mikasika ny fampianarana indray raha nivoaka omaly teo amin'ny page Facebook ao amin'ny ministère ny fanabeazam-pirenena ny tetiandro mpampianarana ho an'ity taom-pianarana ity dia andrasana kosa ny amoany ministère ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny daty hanatanterana ny fanadinana baccalauréat amin'ny taona 2024 fanadadina izay nataony andro lalain'Andriamasy Dolo Farakotonena omaly raha tsy aivina fa ho tanterana ny 7 Jolay 2024 ny fanadinana CEPE ary ny 20 hatramin'ny 14 Jolay 2024 kosa ny fanadinana BEPC raha araka ny tetandro mpampianarana navoaka ministera amin'ny fanabeazam-pirenena sy fanofanana ara-teknika ary fifanana ara-asa anomboka ny 20 Oktobra ity taom-pianarana C2024 ity izany hoe niematra 13 andro tamin'ny daty efa nambara hatrizay tsy fantatra kosa na efarana roviny satria hatreto dia tsy mbola navoaka ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa ny daty ny fanadinana baccalauréat ankapobeny sy baccalauréat teknika izay midika ho fiafarana taom-pianarana nezaka nantona ny tompona andraikitra teny fiadanana izay fa tsy mbola nisy afaka anandray noho ny mbola fikarakarana sy famaranana ny fanadinana baccalauréat teknika izay mizotra amin'izao fotoana sy ny fikarakarana sy fanomanana ny fanadinana baccalauréat 2e session ho an'ny baccalauréat ankapobeny izay nambara fa ovy tany any 13 ka hatramin'ny 14 Oktobra ho avy izao fa nomen'ny CSS roa herinandro kosa ny fanjakana hamahana ny fangatan'izy ireo arak'izany dia tsy mbola niroso tamin'ny fitokonan'izy ireo any androany na dia mifarana omaly aza ny fepitaona 27 nomena ny fanjakana teny antoerana ary mitatitra ny vaovao mikasika izay Pierre Razafindраmanana sy Anja Rakotonorainy tsy anaiky ny CSS raha tsy voavany olan'izy ireo izay tsy nisy nijery antaonany maro no amafisy ny filohan'ny CSS eto Antananarivo androany ary fa misokatra amin'ny fifampiraisana izy ireo anatin'ny 2 herinandro raha tsy misy kosa vahaolana mazava mandritra ireo andro ireo dia hanatsahatra ny asan'ireo mpampianatra mpikarika sy mpikarika mpampianatra eto Antananarivo ka hiroso amin'ny fitokonana. Misy ny fionana any amin'ny tompon'andraikitra ny primature izay ilainay fa mahana olana satria misy ny efa nandraisany filoham-pirenena andraikitra misy ihany koa ny valany izay nomeny ny ministera piaya eny fa na dia mbola sosikevitra ihany aza ka dia andrasana zany ny fandraisana andraikitry ny be sy ny maro eo amin'ny mpitondra fanjakana. Miandry ny fampiarana ireo vahaolana ambava nolazainy tompony andraikitra ny CSS isan'ny mamitaraina azy ireo ohatra ny tsy fampiny ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra hatramin'izao fotoana izao mantsy tsy mbola nisy fandraisana mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra vaovao efa mihoatra ny 10 ireo nanao fangatana ny hiditra noho ny fivoarany zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena noho ny firosoana amin'ny rafitra LMD dia misy ny tiampy misy ny tsy feno eny fa na amin'ny sata amin'ny feno mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra eo amin'ny fanatanterahana ny asany ka mahatonga olana matetika ary mitarika trany amina fampiatona ny asa fampianarana fanitsina sy fanatsarana ny sata amin'ny feno mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ary indrindra ireo didy mpanjakana sy ny didy mpitondrana mifandraika amin'izany zay no ilainay fankatoavana any amin'ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny. Aorian'ny fanadinana baccalauréat manaraka ireo no nampanantenay ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa anjiniana ny olan'ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra araka ny fanazavany. Fa mandalo eto Madagasikara mandritry ny andro vitsivitsy ny délégation avy amin'ny vondrony mpandrara sy ny mpampiasa frantsay na ny MEDEF. Vonina ny ampiasa vola eto Madagasikara ny sasany amin'izy ireo raha nahita ny ezaka fanatsarana ny tontolon'ny fandrarana eto amin'ny firenena mamitana amintsika ny vaovao momba izay kosa ijery Edouard sy Rivinirina Tekaleo.
nandritra ny fitsidiana ofisialy tany frantsa tamin'ny volana may lasa teo no niaona ny filoam-pirenena tamin'ny vondrony mpandrara sy mpampiasa frantsay na ny medef. Tamin'izany no nampahafantarana azy ireo ny tetikasa sy ny vina napetraky ny filoha ho fampandrosoana any Madagasikara. Hosetran'izany dia tonga eto amintsika ny solitena avy amin'ny orinasa frantsay telopolo hijery mivantana ny tontolo fandrarana malagasy. Nolaisan'ny filoam-pirenena izy ireo omaly teny amin'ny lampam-panjakana Iavoloha no mafisy ny famanatsara hatrany ny tontolon'ny fandrararana eto Madagasikara ny fanjakana mba hahasarika ireo mpampiasa vola. Misokatra amin'ny fifandraisana ara-toe-karena i Madagasikara hoy ny tenany ary ny fitondram-panjakana dia mametraka ny fepetra rehetra hanatsarana ny fampiasam-bola toy ny ady amin'ny kolokolo sy ny fanamorana ireo dingana amin'ny fampandehanana andrarà. Nanambara ny filohan'ny MEDEF sampana Afrika Momar Nguer fa hita mazava ny ezaka efa vita ny fitondrana ankehitriny ka azo antoka izao ny mampiasa vola eto Madagasikara ka mahasarika azy ireo ny hiseritra eto amintsika. Toka mitsidika eto Madagasikara ny MEDEF ny filoam-pirenena izay lasa niazo any Frantsa na mita dia manokana. Isento ao anatin'ny dokam-barotra isika iverina eto afaka fotoana fohy. Mitony logité ary resaka ny mikasika ny fahatapahan-drano isika tapaka hamambolana maro ny rano raha eny faravohitra manokana. Antony ny fitokonan'ireo mponina sasany androany teny an-toerana mba hamerenana amin'ny laon'ny rano hiafara amin'ny fanapahana ny lalana eny faravohitra izany hoy ireo mponina raha tsy misy ny fandraisana andraikitra aingana. Mitatitra izany amintsika kosa Piertina Razafindramanana sy Anjarakotonorainy. Roa amin'ny fitopolo ora no nomeny ireo mponina ety faravohitra ny tompon'andraikitra hijerena amin'ny vahaolana aingana amin'ny fahatapahan'ny rano izy ireo. Efa mambolana maro izay ho ny solitenan'izy ireo no mijaly rano ny mponina satria voatery miaro tory amin'ny alina miandry ny fiverenan'ny rano nitangana hatrany anefa ny vidin-jiro. Tena tapahana eny lalana raha vao tsy miverina aingakaigna ny rano tena mialatsiny zay ry jirama fa ho tapahana eny lalana eto faravohitra satria tena tsy miovy tena mampalahelo amin'izy zany tena zay. Alefanao zany miandro rano ianao dia mitsotsotra be izy ny compteur efa mandeha normal ve zany dia efa miakatra ihany le rano. Faharoa manarakaraka an'izany dia zao ho ataontsika ny ampandroso ny firenena. Tsy mbola nisy fanazavana avy amin'ny jiramahatra eto mikasika ny fahatapahan'ny rano ety faravohitra. Miantso ny tompon'andraikitra araka izany ireo mponina mba hijerena ny fototry ny fahatapahan-drano lava reny. Tsy ety faravohitra irery ihany mantsy no misedra izay fa ireo faritra sasany eto Antananarivo toy ny Anito sy ny maro hafa. Anao vilona vaovaotsika ny rano ampidirina amin'ny vilona eo ahoana. Rano kely mandeha amin'izao fotoana izao aza tsy voafianao. Anao bildinina ianao ilolo bidon jaune any amin'ny 7e étage 4e étage. Tsy mety zany fa diny io mijaly ny vahoaka. Isan'ny fanazavana omen'ny jirama matetika amin'ny fahatapahan'ny rano amin'ny faritra sasany eto Antananarivo ny fanteran'ny fantsona izay mamatsy ireo toerana ireo. Miandalina kosa ny fanavoazana izany araka ny fanazavana hatrany. Ankoatr'izay dia fantatra ihany koa fa tsy ampy ny rano raha toa ka 3 hetsy metatra tora 3 isan'andro ny filan'ny mponina. Eo amin'ny 7 sy 9 alina sy 2 hetsy metatra tora 3 ihany anefa no vitan'ny jirama. Isan'ny olana iray lehibe izay andalam-pamahana amin'izao fotoana izao. Fa mifandimby manome tsiny sy manatsatso ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao ihany koa ireo mpanohitra. Toerin'izy ireo ny ankabeazan'ny tetikasa sy fanendrena tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana raha araky ny nambaran'izy ireo. Isan'izany RMDM na ny rodoben'ny mpanohatra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara sy ny loholona teo aloha. Mitatitra ny vaovao antsika momba izay Andry Lalàn'Andriamasy sy Dolphe Arakotoniaina. Tsy nijanona treo amin'ny fitsikerana sy fitenenina ny fandikana lalam-panorenana tamin'ny fanendrena gouvernement faritra ny resaka nataon'ny RMDM na rodobe mpanohitra eto Madagasikara fa ny roso tamin'ny fanaikana ireo Ntemera Rotonta mba hiverina andinika ny lalàna mikasika ny fametrahana ireo gouvernement faritra teto Madagasikara ireo. Noho izany dia nametraka taratasy ho amin'izany tena Ntemera Pyrénées sy Ntemera Andohalo ny RMDM ny farany analo lasa teo.
nanao antso amin'ny filoham-pirenena raha teo ny MRMDM mba anajanona ireo fanendrena ny gouvernoura ary iverina ijery ny lalàna takin'izy ireo ihany koa ny anisorina gouvernoura efa tafapetraka. Etsandany dia toerin'ny loholona teo aloha Joseph Yolande nitetika asa amin'ny fitondram-panjakana izay tsy maintsy anotofana tambasy sy tamboly an hektara maromaro eny amin'ny faritra Ambotro Manjaka iny. Izy nefa ny adina taona maro ny tokony anampin'ireo tantsaha izay saika ny antsasa manila amin'ny foka malagasy. Ny fambolem-bary lazaina atsika fa tokony aleotena, tokony aleotena ara-tsakafo ka tokony mécanisena ny agriculture voalaza foana zay fa be ny tany dia tokony mécanisena ny agriculture mba isiny zany autosuffisance alimentaire zany fa mbola tsy misy ary tsy hoisy mihitsy zany zavatra zany raha izao no mitohy fa tsy ny tanimbary indray no ahena fa tokony ankabiazina ny tanimbary dia aveo mécanisena betsaka ny engin zay tokony alefa aty amintsika aty anodina ireo mba tena ahazo produit araka an'izay tokony tadiavin'ireo vahoaka malagasy zany sika. Sosikevitra ty lolona teo aloha ty ihany koa ny tokony fehezana ny volamena amin'ny alalan'ny fametrahana terim-bolamena ao amin'ny banky Foibe. Tanjona ny hitanana sy ialana amin'ny fiovaovan'ny Arikare Madagasikara. Eo ihany koa ny tokony anaovana fanovana ifotony eto amintsika. Fa lafim-baovao hafa kosa indray eo amin'ny fifehezana ny fifamoivoizana satria zato isan'ora ny fandikana ny lalàna fifamoivoizana manodidina ny zato isan'ora izay fandikana ny lalàna fifamoivoizana izay voatsirika nandritra ny hetsika aroloza. Etsika izay nataon'ny polisy pirenena sy ny fiarahamon'ny pirenena roy teto Andrenivohitra miompana amin'ny fanentanana ny olona mba hanaja ny lalàna amin'ny feny fifamoivoizana tao anatin'ny efa-bolana no misy ny etsika ka hita fa mbola mila ezaka goavana ny fampanarahan-dalàna ny mpampiasa lalana eto Andrenivohitra. Mitondra ny antsim-piriam-baovao mikasika izay mamitoky Randrenirina eo amin'ny rindran-tsara ny Patrick Rakotoary Malala. Mitoy ny hetsika fanabeazana ireo mpampiasa lalana nataony eo anivon'ny Ministeran'ny Filaminam-bahoaka nidina ifotony izy ireo ny farany herinandro teo. Hetsika nampitondraina ny anarana hoe Arloza. Tsikaritra tamin'izany fanateo aza ireo fanentanana izay natao nandritra ny volana maromaro mbola misy ihany ireo moto sy fiara tsy manara-dalàna tratra. Raha ohatra nisy moto ohatra anankiray tsy mitondra kasika dia ajanony eo asena makakasika ilay olona zany tsy sazy ara-bola fa misy ihany koa sazy afaka mpanaovana azy anarezana zay tsy fandaran-dalàna mahabibibe eto Antananarivo. Aritra 10 andro ny hetsika ka komisarian'ny boriboritany misy Savalo eto Antananarivo no isana izany. Isan'ireo ny avy amin'ny brigade des accidents na ny BAC sy ny avy amin'ny IGPN na inspection générale de la police nationale ary ny eo anivon'ny fiarahamon'ny pirenena roy ka dia miara-miasa amin'izy ireo amin'ny fanatanterahana izany. Les chefs de service misy ny instructeur eny cadre eny de personnel mba tsy menimena indray ny olona hoe misy fanakanana indray ary dia misy makavola alors misy hitaka zay mahatonga antidisiny reo inspection générale de la police nationale eto manara-maso. Manomboka amin'ny 7 maraina ny opération Arloza ka mifarana amin'ny 4 folakandro mba hiadina amin'izay mety ho fitohanana aterany. No mariany tompona andraikitra ihany koa fa toerana voatokana ihany no anatanterahana izany. Mbola hojerentsika ihany ny mikasika izay fifamoivoizana zay rehefa avy eo mikasika ny tetezana ampasika fanadidina manokana fa andeha aloha tanterina aminao fa natomboka androany ihany koa ny fanamboarana ireo lakan-drano tsentsina izay mampiakaiky ny ponina ao Besarety. Nidina ifotony mijery izany teny an-toerana ireo manam-pahefana isantsokazany sy nampanantena ireo ponina izy ireo fa tsy maintsy ho tanterahana ny asa fanalana ny fako sy ireo izay rehetra manitsina ny lakan-drano eny amin'ny faritry ny boriboritany fahatelo manomboka hatreto ary tsy emotra intsony. Manakaiky ny fahavaratra hiara-malala nefa ny olona sedrain'ireo ponina Besarety amin'ny fiakaran-drano no ireo lakan-drano tsentsina tsy misy voan-drano. Taraina tamin'ny tompon'andraikitra voakasika izany ireo vahoaka ety amin'ny boriboritany fahatelo fa tsy nisy ny aino. Efa hitantsika ny marary amin'ny Besarety hatramin'izay taona maro zay fa rehefa tonga ny fahavaratra toy izao dia miakatra ny rano dia nijery aty fotony izany hoe inona ny tena mahatonga an'izay
dia hita fa tena tsentsina ny lakan-drano sy ny fivoahan-drano rehetra zany eto amin'ny boriboritany fahatelo aloha zany. Efa eny an-toerana amin'izao fotoana izao ny kolasy manatanteraka sy mijery fotony ny asa izay ho tanterahina eny amin'ny boriboritany fahatelo. Vallée de l'Est ato ambony ato zany tsy mahavery an'ilay rano rehetrarehetra dia efa nisy nanao étude zany fa tokony eto zany tokony 16 mètres carré ny surface mouillée andalo eto nefa ny surface mouillée atsika zao 2 mètres carré dia tsy mazava ho azy fa raha vao tonga ny rano na orana kely iny ary dia tonga dia difotra foana teto zany dia ry zany ny solution zany tonga dia mandeha mivoaka an-trano fotsiny fa tsy eto fotsiny. Nanamafy kosa ny gouvernoura fa tsy maintsy ho tanterahina ny asa. Isy ny milina izay ho ampiasaina analana ny fako manentsina rehetra ary isy olona ampiasaina ihany koa hilatsaka any anatiny any mihitsy mba hahavitana tsara izany asa izany. Misy manao ihany le manadiova le ambonimbony fa manomboka izao ampiasaina ny masinina reo hitantsika ireo ampiasaina koa ny olona ilatsaka any anatiny any mihitsy angady anio erakelatrano tezay fotodrafitrasa tsy manara-dalàna amin'iny manerana an'iny zavatra iny dia tsy maintsy asorona daholo satria raha vita tsara zao ny lalana kanefa fifeny rano miangona dia tsisy dikany ihany. Manantena fandraisana andraikitra ny tsirairay noho izany mba samy ho tonga saina ka tsy hanarinary fako eny rehetra eny. Marina fa mbola nitoy teny Andravoahangy ihany koa ny fitsidihana nataon'ireo solotena mpanjakana ireo ho amin'ny fanohizana ny asa. Fa mbola mitoy hatrany izay asa izay tahaka ny eny Pasika sy ny Antanimena fanamboaran-dalana no tiana resana. Faritra tsy mety hafabe la amin'izay fitohanana izay raha eny Tosy aloha saingy vao maika ny tombo avy telo eny izany androany vokatry ny fanamboaran-dalana. Eo amin'ny tetezana Pasika mihitsy no voakasika izay fanamboaran'izay androany raha ny fanazavany tompona andraikitra eo anivon'ny orinasa China Railway izay mpanamboatra ny lalana dia ho afainganana ny asa ka kendrena ho vita ao anatin'ny 2 andro ny fandrakofana tara ny tetezana Pasika. Nanatanteraka ny fanatsetsina teny an-toerana Sonia Andrenirina sy Rivinirina Tekaleo. Fahasorenana sy fimenmenonana vao maraina no saikana meno hitambazotra tserasera Facebook androany indrindra ho an'ireo mponiny Tosy vokatry ny fitohanana goavana teo amin'ny tetezana Pasika. Toy izao ny zava-nisy tety an-toerana androany tokony tamin'ny 7 ora maraina. Tsy nisy lalan'ny fiaritsony teto amin'ny tetezana raika ity sarina ilain'olon-tsotra ity na ny moto sy ny mpandeha tongotra aza sahirana vao tafavoaka ny tetezana. Ny fanamboaran-dalana miainga eto amin'ny faritry ny tetezana Pasika mihitsy no nahatonga izay fitohanana androany izay. Raha ny fanazavany tompona andraikitra eo anivon'ny orinasa China Railway izay mpanamboatra ny lalana dia ho afainganana ny asa ka kendrena ho vita ato anatin'ny 2 andro ny fandrakofana tara ny eto amin'ny tetezana Pasika mba hisorohana ny fanelingelenana ateraka izany. Izahanay zany ny programanay amin'izao dia avy eto amin'ny tetezana Pasika ty ka hatrary amin'ny station Shell ety dia izahanay vitaina ao anatin'ny 2 andro partiran'ny androany zany dia rapitso zany afaka andehanana daholo ny sensy anankiroa dia vita zay dia aty avy eto amin'ny ty station Shell ty ka hatrary amin'ny le sapanana makany amin'ny avarabohatra amin'ny Ratsimamangy iny hatreo izany vitaina ao anatin'ny 10 andro. Efa atoandro tany mihitsy vao nisava kely ny fitohanana tetỳ Pasika. Tsy tapaka mpandeha tongotra kosa ny arabe na ireo izay avy any Tosy hiakatra aty Andrenivohitra na ireo izay vao hamonjy vodiny. Enao zao avy aiza nanomboka nandeha tongotra? Avy ao Antanivoro commune Bemasanjo. Zany eo amin'ny 2 km eo zao. Ramsay zao avy aiza nanomboka nandeha tongotra? Avy tery anana zao nanomboka nandeha tongotra avy any Bemasanjo. Avy any Bemasanjo nakatika. Vany Andranona ohatra. Vany Andranona ohatra nandeha tongotra mandrapatongotra aty. Ny embouteillage aty Tosy moa fa raha malala tsy mety afaka ampian'ilay fanamboaran-dalana manao manokana inona mety hoe sosokevitra rosinao zany manoloana an'izay. Mila labiazina ny lalana fa ny lalana efa tamin'ny 1960 ity mbola andehanantsika amin'izao fotoana izao ity. Mila mivelatra, mila tetezana roa, mila hato voatsika. Tahaka izay koa ireto olona maro be ireto izay hamonjy fodiana ho an'ny Tosy ka nisafidy ny andeha tongotra satria sady tsisy taxi be no mitohana ihany koa.
Nanomboka ny atoandro teo dia navily lalana any Anosy avokoa ireo fiara rehetra izay azo an'Itosy. Mbola miankina amin'ny baiko omen'ny lehibe kosa hoy ireo polisy mpandrindra ny famoivozana teto Ampasika ny mety ho fiovany sy ny fepetra raisina ny ariva izay fotoana mahabe mpampiasan'ny lalana. Isan'ny soso-kevitra naroso ny ankabeazan'ny olona mba ilana amin'ny fitohanana vokatra izay fanamboaran-dalana izay avokoa ny tokony anaovana ny asa amin'ny alina. Nanazava ny antony tsy ahafahana manao izany ny tompona andraikitra. Ny antony amin'ny alina be dia be ilay camion mandeha dia faharoa manarakaraka izay amin'ny alina tsy dia hoe miezanay zany mba tsy perturber an'ilay vahoaka amin'ilay resaka torimaso. Mariana fa ankoatra ny lalany Tosy dia ny orinasa China Railway & Co no manao ny lalany eo amin'ny rond-point Anosy hatrany Ampitatafika sy ny eo Avarapohitra. Fanadiovana ny lakan-drano sy fanavaozana ireo fantsona ary fandrakofana tara ny arabe no sahan'ny orinasa. Tombanana ho vita amin'ny faran'ny volana Novambra izao avokoa moa ireo lalana ireo. Fa isan'ny mahatonga ny fitohanana be ety Antanimena sy Akorondrano ihany koa ity fanamboaran-dalana eto Antanimena ity. Notapahana tanteraka ny lalana ary voatery mihodina any ankady fotsy ireo fiara rehetra izay azo any Akorondrano. Mila miomana araka izany amin'ity herinandro ity aloha amin'izay mety ho vokatry ny fanamboaran-dalana izay hatrany dia ny fitohanan'ny fifamoivoizana izany. Fa lafim-baovao hafa no jerevantsika nanomboka omaly ary mbola hitohy hatramin'ny zoma ho avy ny hetsika ndao iantsena izay atao eny amin'ny parvia Analakely. Entana maro no hofanomanana ny fidiran'ny mpianatra sy ireo kojakoja ilaina ao an-tokantrano ary ny karazana akanjo sy fitafiana no hita eny an-toerana. Trano eva Anjatony Mahery ahitana karazana entana maro, indrindra ho fanomanana ny fidiran'ny mpianatra sy ireo kojakoja ilaina ao an-tokantrano ary karazana akanjo sy fitafy no hita ety amin'ny parvia Analakely amin'izao fotoana izao. Tsika zao eto amin'ny stand article de sport dia misy article rehetrarehetra koa kitapony be zao 15 000 ariary daholo solde be mihitsiny. Misy zavatra rehetra hita koa misy polo, t-shirt, misy baolina, misy sac banane, misy karazana be da be. Amin'ny prix mora dia mora, mirary dia mirary. Tsika zany zao misy boky fianarana be da be misy dictionnaire, encyclopédie, boky fianarana manomboka any maternelle hatrany amin'ny universitaire. Dia misy ny filière rehetra médecine, droit, économie, ohatran'izany rehetra daholo. Dia mifanentana tsotra fotsiny hoe tongafa zany ety. Mirary dia mirary ny vidiny entana. Ankoatra izay dia misy ihany koa ireo tolotra isan-karazany toy ny hoe mividy kiraro iray dia mahazo iray fanampiny na ihany koa mividy finday iray dia mahazo finday iray kado. Ao antsika rehetra mbola ny tokantrano any mbola tsy nahita parvia Analakely dia miavaka tokoa ty hetsika ty satria spécial rentrée izy ty ahitana zavatra isan-karazany nefany tsy voatery eo an'ny mpianatra ihany fa na ho an'ny olon-dehibe na ho an'ny ankizy dia hitantsika ato daholo dia manentana antsika rehetrarehetra ho avy atao amin'ny parvia nanomboka omaly izy ty dia amin'ny zoma vao ny farana dia aleo mahita izay tantaraina. Mamempona ny fidirana ny entana maro azo isafidianana eny ihany koa miantsena am-pilaminana. Any ivelany kosa indray tsy naomby ny fiaonana natao tany Stockholm any Suède niarahan'ny Korea Avaratra sy États-Unis. Tsy nahita marimaritra iraisana ny rotonta noho izany mbola akamantatra ny ampitsarany Pyongyang ny famokarana fitaovam-piadiana nokleary na izany aza dia tanjony dinika tany Suède ihany koa nisy ny fiaonana tampony hafa indray eo amin'ny Donald Trump sy Kim Jong-un. Fanontaniana mbola saropaliana ny ampitsaharany Korea Avaratra hamokatra fitaovam-piadiana nokleary nandamoka ny dinika natao tany Stockholm renivohitra Suède ny farany herinandro teo hoy ny lehibe ny mpanelanela ny Pyongyang samy tsy nahita marimaritra iraisana na États-Unis na Korea Avaratra. Navelany États-Unis atoky izahay efa zava-baovao ny vahaolana roson'izy ireo saingy diso fanantenana tsisy ninonina nentin'izy ireo nandritra ny fifampirarahana. Mitsipaka io fanambarana io nefa ankilan'izay États-Unis tanjona tamin'ilay fifampirarahana ny hamaritra daty ho an'ny fiaonana tampony hafa indray eo amin'ny Donald Trump sy Kim Jong-un
raha tsy ahivina efa intelo nisiana dinika ny arahana izay teo amin'ny filorotonta ny voalohany tany Singapour tamin'ny 2024 taorian'izay tany Vietnam ny volana febroary ary ny farany tamin'ny volana jona tao amin'ilay faritra mampifandray ny Korea rotonta. Zara raha mivoatra ny toetra raha ankilany takiany États-Unis ny ampitoany Pyongyang ny famokarana fitaovam-piadiana nukleary. Andano mihevitra i Korea Avaratra fa tokony analefaka ny sazo omeny aloha i Washington. L'arrêt des programmes d'armement nucléaire et balistique du régime totalitaire. Ny Équateur nentina fiaramanidina ny sitaka ny renivohitra ny Flou Moreno na eo aza ny hetsika an-dalambe ataon'ireo manohitra ny fiakaran'ny vidin-jolika. Azo lazaina ho tsy manaiky ho resitosika ireo mpitolona tao anatin'ny 5 andro nisy ny hetsika. Iray hatreto ny namony aina ary 7 no naratra ka ny 9 amin'ireo dia mpitandro ny filaminana. Ho arahantsika avy hatrany ny sary manazava izay. Saika ahitana sakan-dalana ohatr'izao manerana ny tanàna ny Équateur. Tsisy maharesin'ny vahoaka mirahina hoy ny kikan'ireo mpitolona. Tao anatin'ny 5 andro tsy manaiky ho resitosika ny hetsika an-dalambe ety manohatra ny fiakaran'ny vidin-jolika izay nitombo avy amin'ny teo aloha. Ntaotizana ny fitokonana ary namana. Tsy hiato sika fa hanohiatran'ny hetsika mandra-piaina ny vidin-jolika. Samy ahitana mpanao fihetsiketsehana avokoa na ao an-drenivohitra na any amin'ny faritra. Hatramin'ny alakamisy teo nanapa-kevitra ny manam-pahefana any an-toerana fa handray fepetra noho ny amehana ka nanomboka teo mahery ny 700 ny olona natao fanadihadiana. Inona ary nahatonga ny fiakaran'ny vidin-jolika? Nanaiky ampindram-bola mahery ny 4 miliara dolara ny Équateur ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Saingy kotakalon'izay tsy maintsy miroso amin'ny fampihenana ny fandaniany Équateur ka tapa-kevitra ny mpitondra fa azona tombony kokoa raha hena ray faingo 3 miliara dolara ny toa nataon'ny fanjakana amin'ny vidin-jolika. Il a été décidé d'en finir Tapitratreo ny fitrandrana antsokosoko ny arem-bahoaka toy ny diesel sy ny lasantsy. Ry Mpiray-Tanindrazana volona hitondra fiovana ho an'ny fireneko. déterminé à changer mon pays. Tao anatin'ny 10 taona tia no etsim-panoherana mahery vaika nisy teto Équateur. Ray hatreto no namony aina 7 kosa ireo naratra ka ny 15 amin'ireo mpitandro ny filaminana. Manoloana ny korotana nateraky ny etsim-panoherana nentina fiaramanidina ny sintaka ny renivohitra ny Flou Équatoriano Moreno. Ampatsahivina aminao ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Nitarika fifamonona hafatesana olona 12 ny tsy fifanarahana momba ny fitakiana dina tany amina fokontany iray tany Taolagnaro andrasana ny amohan'ny ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa ny daty anatanterahana ny baccalauréat amin'ny taom-pampianarana 2024 ary milaza ny hanapaka ny lalana eny antoeran'ny iponina eny faravohatra raha toka mbola mitoy ny fahatapahan-drano efa niatra amam-bolana ary ny tombo avy telo eny ny fitohanana ny famovoizana teny tosy androany vokatry ny fanamboaran-dalana na izany azy mbola mitoy rampitso ny fanamboarana eny amin'ny tetezana pasika. Ireto kosa indray ny zanam-pandarana iarahantsika mijery rehefa avy eo. Ireo voambolana tsara ho fantatra momba ny raharaha ao an-tokantrano momban'izay ny teny anglisy androany. Anarana faritany kosa no fanontaniana napetraka amin'ny Oianao. Ary tsy atonona ny insolita izay ijerentsika orinasa hafakely vondronana jamba saingy mahavita mamokatra kidoro. Izao aloha dia hiato vetivety anatin'ny dokam-barotra itsika.